Faly tafahoana aminao indray atao anatin'ny fampalalam-baovao ary mbola ampanajana trano no anasananao anaraka izany. Miisa 10 indray ireo namoy ainy tao anatin'ny 420 ora farany vokatry ny valanaretina Covid-19 araka ny tatitra avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 770 ireo tranga vaovao ka teto Antananarivo renivohitra ny 720 sy 900. 720 kosa ireo sitrana Soamatsara raha avy hatrany ny andindininy mahakasika izay fivoaran'ny valanaretina Covid-19 izay. Tranga vaovao 770 sitrana 720 sy 900 maty 10 730 sy 710 ny fitambaran'ny fitiliana 320 sy 909 ireo mbola manaraka fitsaboana mitotaly 7 sy 300 ireo mampiseho fahasarotana na forme grave. Nalamanga tranga vaovao 970 sy 300 sitrana 130 enina kosa ny maty. Atsinanana 30 ny tranga vaovao 5 ny sitrana 2 ny maty. Diana 20 ny tranga vaovao Matsiatrambony 12 ny tranga vaovao 1 ny sitrana. Boeny 3 ny tranga vaovao 14 ny sitrana. Vakinakaratra 30 ny tranga vaovao 1 ny maty. Atsimo andrefana 30 tranga vaovao 7 sitrana 1 maty. Vatovavy Fitovinany 2 ny tranga vaovao. Menabe 10 ny tranga vaovao 18 ny sitrana. Pongolava 14 tranga vaovao 9 ny sitrana. Analanjorofo 3 ny tranga vaovao 7 ny sitrana. Anosy 13 tranga vaovao 2 sitrana. Iorombe 1 tranga vaovao 2 sitrana 1 maty. Itasy 2 tranga vaovao. Betsiboka 7 tranga vaovao. Androy 9 ny tranga vaovao. Sofia 13 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Analamanga manokana Ambodratrimo 430 ny tranga vaovao. Antananarivo Atsimondrano 920 tranga vaovao. Antananarivo Avaratrano 920 tranga vaovao. Antananarivo Renivohitra 720 sy 900 ny tranga vaovao. Manjakandriana 1 ny tranga vaovao. Anjozorobe 1 ny tranga vaovao. Manoloana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 dia mitoetra hatrany ny amehana ara-pahasalamana araka ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly. Mbola mihidy ny faritra Analamanga, Zava, Boeny, Atsinanana, Nosy ao anatin'ny 12 andro ary manomboka ny 20 aprily ny ao Sofia no ity faritra ity izay tsy mitsaha mitombo ny marary ny Covid-19. Mahatratra 770 sy 770 ny voan'ny tsimikaretina Covid-19 ary 470 no lavo ny ity aretina ity tato anatin'ny iray volana. Maloana ny hianaky ny valanaretina Covid-19 io dia mitoetra hatrany ny amehana ara-pahasalamana eto amintsika araka nambarany filoham-pirenena omaly nandritra ny tafa tamin'ny vahoaka malagasy. Atao anatin'ny 12 andro manaraka dia mbola mihidy ireo faritra Analamanga, Sava, Boeny, Atsinanana, Nosy ary manomboka ny 20 aprily ny ao Sofia no ity faritra ity izay tsy mitsaha mitombo ihany koa ny marary ny Covid-19. Mbola mihidy ihany koa ireo sekoly sy université amin'ireo faritra ireo. Mitohy ny fikatoanan'ny sekoly sy ny anjerimanontolo na ny miankina na tsy miankina manerana ny nosy. Izany fepetra izany dia niraisiny mba ampihenana ny fivezivezen'ny mpianatra sy ho fiarovana ny zanatsika, ny menaky ny atsika satria ny tanora sy ireo mpampianatra ary ireo mpandraharaha no betsaka ny fivezivezen'izy ireo manerana ny nosy satria tokoa mantsy ny ankizy sy ny tanora no anisany ny tena mitondra sy mampianaka ny valanaretina isaky ny tokantrano sy eo anivon'ny fiarahamonina amin'ny maha-porteur sain azy ireo. Ho an'ireo faritra tena ahitana firongatry ny valanaretina ary dia mbola mikatona avokoa ny faritra Analamanga, ny faritra Boeny, ny faritra Atsinanana, ny faritra Sava ary Nosy. Akatona ihany koa ny faritra Sofia manomboka amin'ny alarobia faha 20 aprily ho avy zao. Satria raha vitsy dia vitsy ny voan'ny Covid-19 tany amin'ny faritra Sofia dia lasa miakatra be izany tao anatin'ny ity herinandro ity noho ny fahatongavan'ireo mpianatra avy any Mahajanga
izay nitondra sy nanaparitaka ny tsy mikaretina. Ho an'ny faritra Analamanga manokana ary noho ny fahitana sy ny fahatsapana fa miakatra be ny isan'ny olona mitondra ny tsy mikaretina sy lavo tao anatin'izay 2 herinandro farany izay, dia mba hahafahantsika manapaka ihany koa ny roa mpifindrany ny tsy mikaretina dia ampiarina ny confinement total isaky ny asabotsy sy ny alahady eto amin'ny faritra Analamanga, mitsahatra ny asa sy ny famezivezena mandritra ireo 2 andro ireo. Izany dia natao mba hitsinjovana ihany koa ny fivelomana sy ny fiarininy ireo rehetra izay miasa andavanandro, izany hoe ny alatsinainy ka hatramin'ny azoma. Noho izany ny asabotsy sy ny alahady dia tsy misy miasa ny fitateram-bahoaka rehetra, fa ny taksi kosa dia afaka miasa mitondra ireo marary sy mividy fanafody. Ny razana dia mbola tsy afaka mivoaka na miditra ny faritra mihidy toa Analamanga, Savabo, eny Atsinanana ry Sofia. Ny makasika ny fitondrana ny razana dia tsy azo atao ny mivoaka na ny miditra ny faritra voalaza fa mikatona. Voaporofo tokoa mantsy fa ny fikirakirana ny razana izay indrindra laviny Covid-19 no isany mamparitaka aingana ny valanaretina manerana ny nosy. Koa ny fandevenana ho an'ireo izay laviny Covid-19 dia tanterahana ny andro tinyany izay nalavony izay resy tamin'izany, ary tsy mihoatra ny olona 10 no mandevina. Noho ny tsy fahafahan'ireo razana mivoaka amin'ireo faritra 5 dia ametraka ny fasan'ny firaisapo ho an'ireo izay lavo isaky ny distrikta isika. Izany no atao dia mba hanomezantsika an'ireo avatsika lavin'ity areti-mandoza ity ny asiny sy ny aja mendrika azy ireo ao anatin'izao ady izao. Ho an'ny faritra Analamanga dia any amin'ny fokotanin'ny Mandrosoa, distrikta Ambohidratrimo no ametrahana ny fasan'ny firaisapo iray, ary ny fasan'ny firaisapo faharoa kosa dia apetraka eny Asabotsy Ambatofotsy. Makasika ny asa tsy miasa. Ny fitondram-panjakana dia mampirisika ny fiasana ampitandavitra na télétravail ary ny fifandimbiasana eo amin'ireo mpiasa mihoatra ny 500. Mikasika manokana ny vokatra ED1 dia nisy ny fanamariana no entiny ny filoham-pirenena. Misy indray zany ity voka-pikarohana mitondra ny anarana ED1 ity. Mariako fa tsy manakana ny fampiasana velively izany vokatra izany ny fitondrana mpanjakana, fa mampirisika kosa nefany ary anampy ny fikarohana mba anara-dalàna ary indrindra mba anaraka ny fenitra, toy ny firosoana amin'ny andrana ara-tsiantifika eny anivon'ny ivitoerana, pikarohana ara-panjakana, ny fanaovana fitiliana ny singa rehetra ohatra nataontsika tamin'ny CVO ihany, izany hoe ny fanaovana testa in vivo, ny testa in vitro sy ny testa de toxicité. Fa zao ny zavatra ho ataontsika dia atao aingana dia aingana ny fanaovana ny observation clinique sy ny essai clinique an'ity voka-pikarohana ny ED1 ity eny anivon'ny toeram-pitsaboana na ny CTC19 zany na ny hôpital. Ny filoham-pirenena dia nilaza fa hanamafy ny fampitaovana ary ny fitondram-panjakana hanafatra botay sy concentrateur d'oxygène na rivony ary ho avy amin'ny herinandro ity ny fiaramanidina manokana hitondra izany. Araky ny tatitra nataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tao aorian'ny fivoriana niarahana tamin'ny komite siantifika niaraka tamin'ny filoham-pirenena dia karazam-bakisiny samihafa efa hita maneran-tany no ampiasaina eto Madagasikara. Ho arahintsika ny andindin'izay vaovao izay.
tsy hijanona amin'ny vaksiny tokana fa karazany vaksiny samihafa efa hita maneran-tany no ampiasaina eto Madagasikara araka ny tatitra nataon'ny minisitra ny fahasalamam-bahoaka atorian'ny fivoriana ny arahany komity siantifika niaraka tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany teny amin'ny lampanamboatsirohitra ary hojerena avy eo izay vaksiny mety isamparitra sy ny isan'ny toe-pahasalamana tsirairay. Tsy hijanona amin'ny vaksiny anankiray ihany tsika fa hijery vaksiny maromaro tsika. Eo ny Covishield moa, eo koa ny Pfizer, eo ny Sinopharm, eo koa ny Sinovac, eo koa ny Janssen, le hoe Johnson and Johnson zany. Ireo rehetra ireo zany dia azo lazaina hoe azo atao tsara ny mampiasa azy eto amintsika. Fa zao koa tsy vitan'izay ihany fa atsika tsy maintsy mijery koa zany ao anatin'izay inona ny mety amin'ilay olona izay eo ataontsika ary inona koa ny mety amin'ilay faritra. Ary zay ngamba ny fahendrena lalina hita hoe atao anatin'ity fihaonana ity ka dia hitantsika io moa zany ny firosoana sy ny fandrosana zavatra rehetra aoriana eo. Fa ny tiana ambara zany dia marihana mihitsy mba hoeno rehetra fa anisany irosotsika zany eo amin'ny fiarovana ny ainy vahoaka malagasy dia ny fidirantsika amin'ny vaksiny. No mafisy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka fa efa miroso ny dingana amin'ny fahazahoana ny vaksiny ao anatin'ireo hetsika samihafa iarahana amin'ny iraisam-pirenena toy ny inisiative Covax. Asangy lavalava ny fotoana azahoana ny vaksiny. Anisan'ny fanapa-kevitra ny raisin'ny komity siantifika ny rosoana amin'ny fiaraha-mifandrimbona miaraka amin'ny tsy miankina amin'ny fahazahoana ny vaksiny. Ny le hoe fiarahana, le fisokafa ny fanjakana zany dia azo lazaina hoe ny fanjakana ny mandrindra ankapobeny. Fanjakana ny tompon'andraikitra voalohany ao anatin'izay. Fa araka ny resahako teo dia azo lazaina hoe ifanankonana ny asa ka raha misy privé vonona ifanohana amin'izany dia zay le fisokafana resahana ao anaty. Araka izany dia hiaray asa amin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana amin'ny fanafarana ny vaksiny miady amin'ny Covid-19. Nambarany Langto Rakotomanga député ao amin'ny boriboritany faharoa fa zava-dehibe ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fitondram-panjakana. Anisan'izany fanapahan-kevitra izany ny fioboana tanteraka rehefa faran'ny herinandro sabotsy sy alahady ato anatin'ny 15 andro. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Manoloana ny firongatry ny valanaretsina Covid-19 eto amin'ny faritra Analamanga, anisan'ny fepetra nambaran'ny filoham-pirenena omaly sy ny firosoana amin'ny fioboana tanteraka amin'ny faran'ny herinandro ny sabotsy sy ny alahady sy ato anatin'ny 15 andro mba ahafahana manapaka ny roa mpifindrany ny valanaretina. Za aloha tena midery tsy amin'ny mapara tsy amin'ny maha-IRD hoe manohana ny fitondrana Andrianatoa Andry Rajoelina fa tena amin'ny maha-olon-tsotra amin'ny mahasolombavambahoaka ny olona rehetrarehetra ny tenako dia midery ary misaotra an'io filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina io satria tena hitako hoe vu an'ilay situation mamay eto amin'ny firenena dia tena tsy manaraka fahatany fotsiny izy ny ataon'ireo firenena hafa izay manao confinement fa tena mijery ny zava-misy sy ny fiainan'ny vahoaka malagasy ka tonga anazy nanapaka an'ireny fanapahan-kevitra ireny ho an'ny 15 manaraka satria fatany tsara fa mila miasa ny vahoaka fa isika vahoaka ihany koa rehefa sabotsy lahady dia hitantsika fa mila manana immunité matanjakantsika amin'ny iadivana n'ity aretina ity dia zay no nahatonga hoe sabotsy lahady no hitany fa tokony hakanaina iarahana amin'ny fianakaviana ifalifaliana ao anatin'ny tokantrano dia zay no nahatonga anazy hoe mba confiné zantsika ny sabotsy sy ny alahady ka eto dia tena hoe misintona ny saitsika vahoaka malagasy tsy fakifolo hoe ny resaka varitsinjo sy ny kalitsinjo reny dia efa mandeha any amin'ny distrika maro samihafa raha tsy hiteny ny any Manoro ny any tany Manakara sy ny sisa dia hitantsika tamin'ny tany Iosy sy ny karazana dia efa mandeha daholo reny. Ny sosialy zany dia miesaka ny filohan'ny Repoblika tena hoe manala an'izay mampiena an'izay fahasahiranantsika izay fa ny tena tompona andraikitra tompoko dia itsika tsirairay avy arovo ny tenantsika, arovo ny fianakaviantsika ary arovo ireo pray tanindrazantsika.
nambarany alantorakotomanga député ny boribory-tany faharoa fa zava-dehibe io fanapa-kevitra noraisy ny fitondram-panjakana io arak'izany dia heverin'ny député lantorakotomanga fa ilaina ny fandraisana andraikitry ny tsirairay amin'ny fiarovan-tena ary fanajana ny fepetra sakana ao anatin'ny ady amin'ny valanaretsy ny covid-19 ny député ny boribory-tany faharoa izay nankasitraka ihany koa ny ezaka entin'ireo mpitsabo amin'ny fitsaboany ireo marary ny covid-19 samy manana ny fandraisany ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fitondrana manoloana ny fiatrehana ny covid-19 ireo olom-pirenena tsirairay ao no milaza fa tokony hisy hatrany ny mesure d'accompagnement isaky ny fanapahan-kevitra raisina na inona izany Jemima Daniela sy Mamra Samuely. Isan'ny fepetra noraisin'ny fitondrana entina miady amin'ny valanaretina covid-19 ny fidirana amin'ny fiboana tanteraka ny sabotsy sy alahady ary mbola fikatona ny faritra Analamanga, Boeny, Atsinanana, Sava ary Nosy-Be ary ny faritry Sofia manomboka ny Alarobia izao. Samy manana ny fandraisany izany fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana izany ireo olom-pirenena tsotra. Somary nataitra ihany satria raha fahalalako anazy le aretina moa zany tsy dia tena hoe misy lerana izy io zany hoe tsara aloha zany le efa hoe misy initiative ihany zany raisina fa tsara ihany koa raha sina mesure d'accompagnement mifanaraka amin'ny initiative satria na hidina sabotsy na hidina lahady io na hidina partiellement na hidina total efa tsy misy mesure d'accompagnement mitovy amin'ny tsy misy ihany ka zay zany ny fahitako anazy hoe raha ohatra ka mifanaraka amin'le mesure d'accompagnement le initiative andraisan'ny filoham-pirenena tsy dia hitako loatra ny olana ho anay ohatra hoe ho anay miasa tena mantsy mety aminay le tsy midy nefa ny hitaka ihany koa nefa misy risque ihany le tsy midy fa zay zany mangatana hoe alao mba hisy mesure d'accompagnement le initiative andraisan'ny ohatra zao hoe raha ho anahy zao ny mesure d'accompagnement iandrasako io ne tsotra ny valiteny ny olona ne rehefa misy ny confinement ne dia ny sakafo any ambilany hohanina androany tetiavina androany hohanina rapitso tetiavina rapitso ka tokony mifanaraka amin'izay zany le mesure d'accompagnement tetiavo na hoe farafaratsiny manakely an'le risque pécuniaire an'le olona zany hoe raha ohatra zany eo anaty tokantrano iray misy dépense tokony ataon'ny fanjakana zany zay manakely an'izay dépense zay raisiko ohatra ohatrany hoe ny facture na jirama ny hofatrano tokony mitady solution zany ny fanjakana amin'izay zavatra hoe inona ny azona atao par rapport amin'le confinement ataony amin'le taon'ny fitondrana izy no ohatra ny hoe hafahafa ihany hoe confinement total nefa ny sabotsy sy lahady nefa ny sabotsy sy lahady moa hoaizany olona tsy hoatrany vena ny andavananandro raha tsy miasa ny sasany le akabeaza ohatra mampime ihany raindray fa ianao zao karazana fepetra ohatrany ahoana no nandasanao tao alohan'iny lahateny tsy dia hoe ny andro fepetra moa zany mieritreritra hoe hiverina an'le le amiroa ohatr'izany hoe tapotra amiroa ny fiasana dia ohatr'izay mandeha tsikelikely iray satria moa mihiboka tanteraka ny sabotsy sy alahady dia mitsahatra tsy miasa ihany koa araka izany ireo fitateram-bahoaka ary tsy misy afaka mivezivezy nanana ny ambarany ireo mpitatitra noho ny hevitra zany dia io zao ny hevitra tapaka zany dia manaraka ny fandarana io moa tsika tatitra ndia matatoka foana na miasy na tsy miasy matatoka foana mitatitra tatana fa tsy misy any hoe fangatahana avao manoloana an'izay io miakina ny filohan'ny coopérative sy rehetrarehetra indray io ny mpianatra afaka manay an'izany hoe tsy nataony ho an'ireo faritra dimy voalaza etsy ambony dia mbola mipio ny fampiarana ny fepetra tsy azo hivezivezena amin'ny alina amin'ny 7 alina hatramin'ny 4 maraina mikatona ihany koa ny bara sy ny toeram-pandizana ary ny karaoke misokatra ny toeram-pisakafoanana fa ny antsasaka ny olona tafiditra ihany no mahazo raisina tsy misy misokatra ny toeram-pivavahana fa mahazo mandray anjara amin'ny haino aman-jery amin'ny alalan'ny fandaharana ny fiangonana Isa-Tsokajana tsy azo atao ihany koa ny mivoaka na miditra ny faritra dimy voalaza etsy ambony fa mahazo mivezivezy kosa ny fitaterana vokatra sy entana. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique,
Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Batimax. La qualité au meilleur prix. Tokony tsy ovariana amin'ny fampiasana ny vokatra vahiny toy ny vaksiny isika malagasy fa nomelanja ihany koa ny vokatra eto an-toerana ao anatin'ny ady amin'ny COVID-19 hoy Florio Samiary filohan'ny Tamami. Nambarany fa tokony mirehare ary mamporisika ny fikarohana ataon'ny malagasy ihany koa ny fitondram-panjakana. Fanazavana. Ny azany manahirana anahy dia ny fieritreretantsika malagasy le hoe rehefa itsika malagasy zany manana vokatra vokarina dia tsy considérentsika mihitsy ny atsika fa rehefa neny vahiny dia azakazahantsika zay zany somary manahirana amin'ilay izy ny azo ny mahafaly amin'ny fotsiny dia le hoe arisika ny malagasy anao ezaka amina fikarohana mba olana amin'ny resaka famokarana vokatra entina hitsabonana amin'ny samy malagasy zava-dehibe zany aminako izy ty oa tsy toetrana amin'ny mampanohitra satria zay foana le manimba n'le fomba fijery fa hoetoka amin'ny mahamalagasy dia ny zavatra vokaritsika re itsika ny tokony hamelanja azy voalohany no amesy zany raha firenena andalam-panjonotra atsika tsy considéré amin'ny zavatra vokatra vokaritsika zany zadino zany fa itsika ny tokony hamelanjana zany hoe vokatra vokariny ny samy malagasy zay ny anahy aloha fa manina ny ezaka zana ny vaksiny marina fa samy manana safidiny fa ny any ivelany mbola misalasala ny vaksiny ataony zadino zany ny any firenena-dehibe mbola misalasala ny vaksiny ataony ary misy ny voka-dratsiny nateraky ny vaksiny aminahy zany mila mandinika tsara tena mila mandinika tsara ny ary resaka covid ny resahana marina fa raha mahafantatra raha mahita fa miroborobo ny fidirana zany aretiny zany eto amintsika ary maro ny malagasy fa nodimandry na izy zany naty zany mila miomanitsika amin'ny resaka fisorohana ny fanatanterana ny mesure barrière omeny ny manam-pahefana voakasika zany manao zay hafa ny samy malagasy amin'ny fitsabona ny isa-tokantrandro ninonina fisehoan-javatra dia manao zay hafany samy manao zay hafany mandray ny tandrify azy ny fanafody tokony raisina zay ny avy aty amiko aloha nenay zao dia tsafenina fa io moa dia voisiko foana fa tsy mamenatra anao miterana zany na dia mpanohitra zany tena dia tena fiera mihitsy mihinana an'io CV plus ny CVO moa zany dia io ny tena niaro anay mianakavy ary tena ireriako zany efa mitenana zany nao any sasany dia hoe tsy mpanohatra azafady mialatsiny tsy zodina mpanohatra amin'ny resaka fanafody everina fa hoe raisina sy isoroana amin'ny otrikaretina fa samy manana safidiny io ho anareo tsy te CV plus nenareo zay fa ho anay dia tena efficace aminay ny CV plus ny CVO ka zay le teneniko hoe tokony mireharetsika amin'ny zavatra vokatra vokarina io zao dia anisany mahafaly le hoe vonona ny fitondram-panjakana amin'iny le vokatra vokarina midement reny zany aminako tena hoe entina appréciena atsika samy malagasy ary tokony ireriatsika zany vokatra vokarina samy malagasy zany ka ny anahy zany dia zay teneniko zay hoe tokony valeur atsikatsika Mbola marefo ny lalàna entina miaro ny zon'ny mpiasa eto amintsika indrindra ny fiarovana ny mpiasa amin'izao fotoanan'ny krizy ara-pahasalamana izao raha ny nambaran'ny syndikan'ny mpiasa na ny Secrima. Nitondra ny fanazavana mikasika ireo olona marefo izay tokony tsy hiakatra any am-piasana amin'izao fotoanan'ny valanaretina izao. Jemima Daniel sy Mamara Samuely. Mila fanavaozana ny fehezan-dalàna momba ny asa eto amintsika izay azo lazaina fa tena tsy ahafahana miaro ny zon'ireo mpiasa indrindra amin'izao vanim-potoanan'ny krizy ara-pahasalamana izao izay miseho eto amin'ny firenena.
raha nanambara ny filoham-pirenena tamin'ny kabary nomaly fa afaka tsy miasa ireo olona marefo dia manà ny syndicat-ny mpiasa na ny sekrima fa betsaka ireo mpiasa no tsy hosahy hitolo-batana ho marefo noho ny tahotra ny fandroahana ataon'ny mpampiasa avy eo tahaka ny efa naseho tamin'ny taon-dasa nandritra ny andiany voalohany tamin'ny fiatrehana ny valanaretina covid-19. Tamin'ireny fotoana ireny dia nangatahana ilay mpiasa iseho amin'ny maha marefo azy. Ny mampanahy anay syndicat zany mety tsy ahita mpiasa hitolo-batana amin'ny maha marefo azy izy raha tsy hoe hoisy hetsika hafa indray zany andeha ataon'ny mpampiasa ilazany fa maharefo ny mpiasa anankiray. Eo ny mampatahotra anay zany lasa nisy endrika fanilikilihana zany le fampiarana n'le fepetra amin'ny ankapobeny. Marina ny antony nametrahana le hoe aleo tsy ampandalovina agny amin'ny toeram-piasana le olona mba hiarovana azy. Nefa ndray nivadika ho tranga avery asa azy eo ny manahirana ka zay mahatonga zay sekrima amin'ny teny hoe ny lalàna hiarovana an'le mpiasa koa lasa marefo ka asintaka aiza io lalàna io, inona ny tokony atao azy. Mbola ao anatin'ny dinika entina anavaozana ny fehezan-dalàna momba ny asa ny syndicat amin'izao, isan'ny ho ampidirana ao amin'ny lalàna vaovao ny mikasika ny télétravail. Mila zavaina nefa ny resaka andraikitry ny andany sy ny ankilany na ny mpampiasa izany na ny mpiasa mba tsy hisiany ny fanararaotana eo amin'ny rotonta. Eo ihany koa ny resaka fahasalaman'ny mpiasa. Tafiditra ao anatin'ny fitaovana hiarovan-tena amin'izao fisian'ny valanaretina covid-19 zao ny arovava orona sy ny visière. Araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana dia tsy aririna fotsiny izy ireny fa miteraka zava-doza ihany koa ho an'ny tontolo iainana zany. Ny andindin'izay eo amin'ny sary ny Tsira Kotorsan. Anisan'ny fitaovana tena ampiasaina hiarovan-tena amin'izao vanim-potoana isiany ny valanaretina covid-19 izao ny arovava orona sy ny visière. Tokony tsy aririna fotsiny anefa izy ireny fa miteraka zava-doza ho an'ny tontolo iainana ny fanariana fahatany azy ireny rehefa avy nampiasaina araka nambarany teo anivo ny ministeran'ny tontolo iainana satria dia misy ireo singa tsy levon'ny tany na biodégradable ao anatin'ireny arovava orona sy visière ireny. Itsika tsirairay avy rehefa avy ampiasaitsika reny masque reny zany dia tsy tokony ariritsika eny rehetra eny fa misy toerana na efa voatokana anariana azy na ihany koa toerana hitahirizana azy dia rehefa avy eo izy azotsika dorana, azotsika ihany koa rovitina. Itsika ihany koa zany dia entanina mba hijery ihany koa indrindra ny any amin'ny sehatra ny asa mba oka ny any amin'ny sehatra tsy miankina ametraka toerana manokana ahafahana mitahiry an'ireny masika zay efa tsy azo ampiasaina intsony ireny. Eny anivon'ny toeram-pitsaboana moa dia efa misy rafitra napetraky ny ministera misahana an'izany amin'ny fanangonana n'ireny fako na ataontsika hoe déchets médicaux reny, anisan'izany zany ny masika mba tsy hiparitahan'ny loto. Misy ny incinérateur zay fiara-miasa ny arahan'ny ministera misahana ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy amina tompom-pahasalamana vitsivitsy mba ahafahantsika manatanteraka an'izay. Marihana fa tsy biodégradable ny masika zany hoe tsy levona any anaty tany izy ireny ohatran'ny plastika ihany mety aharitra 100 taona 50 amin'ny 100 taona vao levona ary misy matière organique tamin'ny nanamboarana azy ireny mety tsy asoatsika mihitsy. Ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana dia mampirisika ny fampiasana ny arovava orona sy ny visière araka ny tokony ho izy entina hiajina amin'ny fiparitahan'ny ny valanaretina covid-19 ary ao anatin'ny fitsinjovana ny tontolo iainana.
tsy maintsy tondrahana fanafody matetika amin'ireo toerana tena hivezivezen'ny olona araka ny nambaran'ny ben'ny tanànany Toamasina. Miantsony tokony anarahana rehetra ireo fepetra sakana ihany koa izy. Ho fiarovana ny vahoaka ny Toamasina dia tsy maintsy amendrahana fanafody matetika avokoa ireo toerana tena hivezivezen'ny olona araka ny nambaran'ny ben'ny tanànany Toamasina. Anisan'izany ireo tsena samihafa sy birao-mpanjakana. Nanomboka tamin'ny faran'ny herinandro teo dia niroso tamin'ny famendrahana fanafody izay ny teo anivo ny fiadidiana ny tanànany Toamasina. Ny antony dia manana finiavana tsara ny fitondram-panjakana nanao ny kalitsinjo mba hitsinjovana an'ireo izay vahoaka mety ho sahirana ao anaty fiarahamonina mandritra an'izao fahamehana ara-pahasalamana zao dia mety ho isy nefa tsy maintsy misy vahoaka maro no tonga handeha amin'ireto toerana ireto dia anjaran'ny commune urbaine sy ny population ministère de population sy ny eo amin'ny fokotany sy ireo rasa mandraika maro isan-karazany amin'ny alalan'ny DMH zao dia mandraraka mamendraka ranom-panafody mba matetitetika mba tsy isian'ny virus mety hoe sanatry ny vava hifindra amin'ireo izay vahoaka fa sahirana zany dia ny site rehetrarehetra eto anatin'ny tapitanàna tamatapa zany dia tsy maintsy andrarahana ranom-panafody mandritra n'ilay mpanjifa mbola tsy eo zany dia izay ny antony zao zavatra zao zany mba ho fiarovana atsika ity aretina ity dia tena aretina tegna mafy afaka miteny an'izany ny tena koa fa tena nahita ary natsapa ka izay zavatra rehetra mety ahafahantsika miaro azy anisan'izany famendrana ranom-panafody amin'ireo toerana tsy ity site ty reny ary tsy ty toerana ty reny ihany fa reny ataontsika hoe reny fandraisana karama reny trésor na ny bazary reny dia atao matetika mihitsy ny fandrarahana ranom-panafody dia fanampin'izay ihany koa dia fampatsahivana ihany isika jiaby dia mila manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana izay fantatsika rehetra efa presque haitsy anjery ny cache-bouche. Ny cache-bouche dia apetaka tsara tsy atao ohatran'izao satria izay mahatonga hoe arivava orona apetaka tsara mihitsy ny cache-bouche mba tsy hiarovanao ny tenanao aloha avy eo ihany koa mba hiarovanao ny manodidina anao izay fepetra tena goavana be izay zavatra izay dia ajaina trany ireo elanelana tokony tsy hahafahan'ny otrikaretina mifindra ny fanasana tanana moa zany zavatra fa automatika zany rehetrarehetra zany dia izay zavatra izay zany no afatra tena tiana pitaina amin'izao fotoana izao hoe tsinjovintsika ny fahasalaman'ireo olona izay marevo mihinana n'ilay kalitsinjo. Araka izany ny ben'ny tanànany Toamasina dia miantso ny tokony anarahany rehetra fepetra sakana indrindra ny fitondrana ny arivavaorona ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savony mba hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Nampiorokoditra ity tranga omaly tany Belobaka ity vehivavy iray 17 taona no hita faty efa potika tanteraka ary tsy tao ny singa sasany teo amin'ny vatany. Efa tamin'ny alakamisy lasa teo izy no tsy hita raha ny fanambaran'ny fianakaviany efa misokatra ny fanadiadiana amin'izao tranga izao. Atairana alahelo lalina faoriana Tsiroamantany no ny aina ny fianakaviany Nana 17 taona ny fahitana ny vata mangatsiaka andrefa tsy hita nanomboka ny alakamisy lasa teo izy. Afaty efa simba tanteraka tsy nisy nahafantarana azy intsony tsy hita amin'ny tanany roa sy ny faritra hafa tamin'ny vatany no nisy nahita teny Tsararivotra Belobaka omaly alahady ankizy andeha hilalao baolina no nahita ity tranga mampiorokoditra ity ka nampandeha avy hatrany ny teny amin'ny manodidina. Ya natana faty Matsiravona moa eto anatin'ny secteur Belobaka Andohany dia izy moa zany rehefa nijerena ny kostana atao teto dia efa eo amin'ny efatrandro eo zany ny razana aty ary araka ny fahatanjaka anazy moa fa tena potika dia potika satria efa mety efa nisotrosotromin'ny raha doko ireo efa simba tanteraka. Raha ny fitantarany reniny dia niaraka misy teo no niala tao an-trano ny Nana fa hoe mifanao fotoana amin'ny tovolahy iray napetrany tao an-trano ny zanany tsy noentiny ihany koa ny findainy tsy niverina tao an-trano intsony izy tao aorian'izay nanomboka nikaroko azy ny fianakaviany saingy dia tsy nahita bokany izany no ny fisavana ny findainy moa no nahafantarana marina ny antony ny elan'ny trano.
Nampika tamin'naka misy raha filazan'le olona nijanona tao an-trano zany meka izy nosy mandeha zany tamin'ny roa izy nialy hoe tamin'ny roa teo izy nialy hoe za vetivety fotsiny dia za manko tonga tamin'ny 9 le zaza nidomandy nakay zao mamany ty dia lasa mandeha miboaka vetivety dia nandrasanay nanomboka tamin'ny 9 amin'izay tsy andronay tsoa manko dia nijerevanay telefôny nisy message maro be dia rehefa nisy message maro be zany dia le zandriny manko magnano le telefôny dia nijerevan'le message ao numéro an'le olona manana nandefa message anazy dia nanezaka niantso zany niantso an'le olona le zandriny dia namaly an'izay le olona za ro izy aloha tsy tonga ty fa tsy tonga ty nanazy zany izy fa za ro mbo miandry anazy apetrapetraka fotsiny aty dia tsy hainay zany tena marina dia nandefasa message dia valiny message foana rango zay nanazy zany aneo izy tsy tonga ty fa za ro napetrapetrany fotsiny dia raha ohatra zany raha ny tena marina ny tokony tsy ambivalona tsony izy vao niteny an'le hoe tsy tonga nanahy fa raha hoe tsy tonga tamin'ny roa na ohatra zany izy dia tokony efa niantso tamin'le telefôna izy satria le telefôna nijanona tamin'le tao an-trano ny telefôna tsy mety fa navelany tamin'ny zanaka tokony firy taona io zanaka ao io dia firy taona le zanany zao 17 taona izy io dia zanany 3 taona mandray Nidina teny toerana nanao ny asa ny mpitsabo sy ny zandary omaly any dia efa nalevina ny razana noho izany efa simba tanteraka mianatra mafy ny anaovana fanadihadiana lalina amin'izao toedra raha izao sy ny anaovana aza lampo ny navandoza ny fianakaviany. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao nitrangana lozam-pifamoivoizana omaly ariva teny Ambohidranomanga RN1 nisy ny fepetrano raisin'ny commune Ambonivohitra Toliara mba hifehezana nisan'ny cyclopus vezivezy. Jiola ray 7 taona izay nampitaraina fatratra ny mponina tany Sanfily Avaradrova sy ny manodidina tany Morondava no samborin'ny polisy pirenena ny farany herinandro teo. Voalaza fa mitondra fiaisana avokoa izay iara-ny alatra sy ny asa ratsy ataony. Tsy vitany maka izay ilainy fotsiny izy fa mandratra sy mamono mihitsy hoy ireo vahoaka. No entana natao famitorana izy araka ny angom-baovao teo anivon'ny DRSP Menabe. Talo Raindandy antsoina hoe Jerson no manjakazakany amin'ny faritry Sofia efa 30 taona izao ny gouvernoura ny général Nilson René de Roland nampanantenany mponina any izy fa iza no vaindohan-drarahany ny fikarohana ny ity dahalo ity. Nitrangana lozam-pifamoivoizana omaly ariva teny Ambohidranomanga RN1 taxi brosy manao tana Imertsetosky iray no nivadika. Araka ny loharanom-baovao dia ny mpamily irery sisa atao anatin'ilay fiara noho izany dia tsy nisy ny anana fohy tsy nisy ihany koa ny naratra tombanana ho 700 eo kosa ny fahasimbany fiara. Nandray fepetra ny commune Ambonivohitra Toliara mba hifehezana ny tena isan'ny cyclopus mifamizivezy. Nisy noho izany ny fametrahana takelaby amin'ireny fitaovam-pitanterana ireny mba miampona ny fametrahana an'ireo takelaby ary cyclopus misy 100 isan'andro eo no misitraka izany. Mpivarotra puce Airtel avy any Fort Dauphin no nivoaka mpandresy nahazo ny loka voalohany fiarakodia vaovao tamin'ilay lalao Airtel mandresy izay nokarakarain'ny Airtel fanadihadiana. Fara monao Fort Dauphin no nivoaka mpandresy tamin'ny lalao Airtel mandresy andriany fa7 fiarakodia vaovao ny loka goavana azony natolotry ny Airtel azy ny zoma lasa teo tetsy amin'ny Airtel village de jeu Ankorondrano. Ankoatra ny fiarakodia vaovao dia nisany koa ireo mpandresy hafa tamin'ity lalao no toloran'ny Airtel motoscooter sy loka maro samihafa. Marina fa ny lalao Airtel mandresy dia natokana ho an'izay rehetra nivarotra puce Airtel ka izay nalafo betsaka indrindra no nahazo ny loka voalohany. Ny ekipan'ny Tamma Anosbe sy ny FTA Andavamamba no nahazo ny tapakila iakarana ao amin'ny top 20 tao aorian'ny lalao farany no totosaina ny sabotsy teo. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Tavaverina ao anatin'ny top 20 ny Tamma Anosbe sy ny TFA Natiazo taorian'ny andro farany fifantsanana izay no tanterahana ny sabotsy tolakandro teo teny amin'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka.
toy ny nanao fandazaran-tena ny tamin'ny Manosobe sy manao fanamiana fotsy amin'ny sary izay nanamotsana tanteraka ny VTMA Antsalovana manao mena resiny tamin'ny isan'ny mavesatra 740 ny VTMA Antsalovana. Araka ny fanazavan'ny mpanazatra ny tamina dia mbola misy mpilalao 240 vaovao anatevin-daharana azy ireo mialohan'ny hatrena ny tompondakan'ny top 20 taona 2020 sy 2020. Eo anatin'ny tena fanamboarana mihitsy zay zao satria reto ankizy nanjay anjara tamin'ity matsa débarrage ity zany a le lista mira tamin'ny anina fa tamin'ny 2019 dia saison manaraka zany zay efa manana relève maromaro eo amin'ny 20 mirahalahy io ngamba ny anampy reto efa misy reto etsehana ny top 20 io tamba zany zao tena voninanarina tsy fetezana hatsam'izay mahitsy ary ny tiany tamba zany zao dia hoe raha sitsaponay manokana mihitsy dia ny atapona nalamangy zay fa tsy mora mony ato fa mbola ao koa ny fanatsarana sy nezaka tsy maintsy atao. Iverina ilalao ao amin'ny top 20 ihany koa ny FTA Andavamamba manao akanjo manga amin'ny sary rehefa nandresy ny ekipa ny Kupa manao maitso tamin'ny isa 4 no 420. Ny ady ny lalao sangita nanatombo teo amin'ny tanjaka sy ny azakazaka ny ekipan'Andavamamba araka fanazavana Andriamatoa Marcel Rakotomalala filohan'ny Malagasy rugby dia raha toa ka tsy afaka mandray anjara ny Knaps noho ny olana anatiny eo amin'ity ekipa ity dia mbola hiady toerana indray ekipa sy FPM Bemasoandro amen'ny ekipa ho 20 ao amin'ny top 20. Araka ny fandaharam-potoana napetraka amin'ny fédération dia ny 14 aprily zao nanomboka ny fiadina ny ho tompon-daka ny top 20. Dia iny vaovao ara-panatanjahan-teny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity an'ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isorana ihany koa ny Charmel Beauté izay hitantsika ery Ampasapito sy Andavamamba amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy veloma tompoko.